Dia faldaya miarabatsika tsirairay avy a amin'izao fotoana izao a iompanarana ity toriteny miomana iona amin'Andriamanitra ity laharana fa 50 sy 200 androany a nizavatra napetraka ny tompo atao anaty hozaraina dia ny amin'ny hoe ny fanantenana sy ny fiatraikan'izay a eo amintsika ny fanantenana sy ny fiatraikan'izay eo amintsika mandritra izao minitra vitsivitsy andraisana ny teny izao a dia mirary a ny fahasoavan'ny tompo a ho amin'ny tsirairay avy ho amin'ny isam-batan'olona isatokantrano mandrayn'izao teny izao mirary ny fiasan'ny fanahymasina ho amin'ny tsirairay avy a mbola anokatra hatrany ny masom-panahy amelombelona ny fotsika amelombelona ny fiainam-panahyntsika ary ho fiainanao antsika izao teny izao ndraysika teny a ny teny ho raisika zany a dia ny ao amin'ny petera faharoa toko fahatelo andininy fa telo ambe folo zany hoe apetraka zany aloha hoe inona moa zany le fanantenantsika ity a ary miorina amin'inona le fanantenana zao lazany ten'andriamanitra ny amin'ny korintianina any rehefa nyteny paoly hoe raha vao amin'izao fiainan'izao ihany no anantenantsika ny kristy a dia mahatry indrindra noho ny olona rehetrarehetrasika raha vao amin'izao fiainana izao ihany no anantenantsika ny kristy a dia mahatsy indrindra noho ny olona rehetrasika satria ny fiainantsika tsy mijanona eto amin'izao fiainana izao 70 taona hoy ny ten'andriamanitra 80 taona raha tahiny mateza zava-poana dia zava-poana hoy ny mpitory teny zava-poana sy misambodrivotra ny atao tany rehetra fa ao arinana zao fiainantsika eto amin'izao tontolo izao eto amin'ity tany nametrahan'ny tompo antsika ity mbola misy fiainana ao arinany ary fanantenantsika ny amin'ilay fiainana mandrakizay a lay lova tsara indrindra no homanin'ny tompo antsika any zany tena mbola tokony hitohy zany le fanantenana fa tsy zavatra eto tany raha zavatra eto tany no antenainao dia miorina amin'ny vola mankareny zany miorina amin'ny materiel zany miorina amin'ny zavatra hitamaso fotsiny zany tsy izay nefa ny tinin'andriamanitra iorena ny fanantenantsika fa mihoatra lavitra tsy zany mihitsy zany fa ambadika izay dia zao ny tenin'andriamanitra atao mpetera faharoa toko fahatelo andininy fahatelo ambe folo petera faharoa toko fahatelo andininy fahatelo ambe folo a dia zao ny voasoratra kanefa isika araka ny teny fikasany dia manantena lanitra vaovao sy tany vaovao izay toeran'ny fahamarinana tsy tapitra eto ny fiainantsika ary raha mahitsika hoe tena bekorotana tena tsisy antenaina tsisy zavatra mahafaly intsony a dia tsaroa fa amin'ny fotoana voatendry ny zavatra soroatan'ny tompo zavatra voasoratra atao anatin'ny teny atao anatin'ny baiboly dia izay ny voalaza hoe kanefa isika araka ny teny fikasany iza nanao amin'ny teny fikasana lay andriamanitra nahary lanitra sy ny tany jesosy kristy tompo lay tompony tompo sy mpanjakampanjaka lay manoratra ny tantaran'izao tontolo izao a azay rehetrarehetra ambarana dia tsy maintsy tanteraka dia efa voasoratra zany zavatra zany hoe araka ny teny fikasany dia manantena lanitra vaovao sy tany vaovao izay hitoerany fahamarinana zay ny fanantenantsika lanitra vaovao tany vaovao izay hitoeran'ny fahamarinana efa me ratsy izao fiainana izao efa me miova ny toetrandro efa miova ny toe-ponin'olona efa me ratsy araka ny teniny voasoratra fa zao andriamanitra manomana lanitra vaovao tany vaovao zany hoe tena raha asaiko tsika maky n'ity petera faharoa toko fahatelo ity a fa voalazainao hoe olevina amin'ny andiny faharaiky ambin'ny folo zao zay hoe olevina toy izao olevina toy izany zao zavatra rehetra izao olona tokony hanao ahoana moa sika amin'ny fitondratena masina sy ny toe-panaraka an'andriamanitra tantarainy hoe zany hoe isy fampitehana isy fandravana mba hanaovan'andriamanitra fahariana vaovao any amin'ny apokalipsy koa tsika dia mahita hoe andriamanitra nanao ny lanitra vaovao sy tany vaovao a ary jerosalema vaovao ny fanantenako ny fanantenanao raha nandray an' jesosy ianao zanak'andriamanitra ianao naiza naiza misy ianao ary na inona na inona zavatra iainanao am'izao fotoana na manao ahoana ianao manao ahoana am'izao fotoana dia mitovy ny fanantenantsika ny fanantenantsika dia le lanitra vaovao sy tany vaovao mahafinaritra be ny teny jesosy hoe tsy hamela anareo irery a tsy hanamela anareo kamboty a vetivety foana dia tsy hahita ah intsony zao tontolo zao fa ianareo no ahita zany tenin'andriamanitra zany a aoka ho vato fantsiky ny finoantsika hoe isika zay nateraka avy any ambony vao izy tomboka se ny fanahymasina zanak'andriamanitra dia itsika ny sambatra indrindra itsika no manana ny fiadanana tena manana filaminana tsika no azo antoka indrindra ary ny tsika irery no azo antoka ny fiainana fa ny akoatran'izay a dia tsisy fiainana zay mahatonga jesosy amin'ny teny hoe raha ivelako
ivelako a de tsisy fiainana, raha ivelako a de tsisy famonjena, raha ivelako a de tsisy fanantenana, fa ao amin'i Jesosy irery any, lanitra vaovao, tany vaovao. Azonao an-tsaina ve zany? Voasoratra hoe itoeran'ny fahamarinana. Miezaka ihany zao tontolo zao, miezaka ihany ny mpitondra, miezaka ihany zay olona mandala ny fahamarinana mba hitoeran'ny fahamarinana eo amin'ny sehatra misy azy, eo amin'ny fiarahamonina, eo amin'ny tontolo misy, fa tsy tonga zato isan-jato zany. Misy foana ny indro kely, misy foana ny tsy manaraka an'izany ary tsy tena hoe fahamarinana zato isan-jato. Saoranan'ny Tompo aloha fa misy tokoa ny olo-marina, misy tokoa ny tena hoe mandala ny fahamarinana, misy ny tena hoe mijoro amin'izay fahamarinana zay, mbola mampahery azy, hitoetra ao anatin'izany a, mampirisika azy a, aharitra ao anatin'izany a, fa zay a ny tena hoe angasitrahan'ny Tompo. Fa izao mbola tsy zato isan-jato zany, satria mbola eto amin'izao tontolo izao tsika, ary hoy Jesosy hoe ity zao tontolo izao ity de eo ampahan'ny fanjakan'le ratsy, ary rehefa ambany fanjakan'le ratsy a de zay fahamarinana zay a tsy mipetraka zato isan-jato, fa amin'ny fotoana voatendry de hoy izy hoe isika araka ny teny fikasany de manantena lanitra vaovao sy tany vaovao izay hitoeran'ny fahamarinana. Ao ny fahamarinana no mitoetra, ale fahamarinana moa de tsy iza fa Jesosy Kristy, ary rehefa ao Jesosy Kristy a, izy no manjaka, izy ny Tompo, izy no Andriamanitra, tsy hisy intsony ny lainga, tsy hisy intsony ny fitaka, tsy hisy intsony ny akasoparana, tsy hisy intsony ny fijerena miangatra, fa tena hoe ao anatin'ny fahamarinana, satria ilay fahamarinana no manjaka sy mitondra. Zao ny zavatra misy ara ny apetraka, ahoana ny fomba fiainantsika mandra-patonga an'izay rehetrazay? Zay mahatonga ana amin'teny hoe tany voalohany teo hoe ny fanantenana sy ny toy any rehetrarehetra, de mamaly an'izany hatrany Petera ao anatin'ity andiny fahefatra ambin'ny folo ity hoe koa amin'izany ry malala, satria manateny izany zavatra zany ianareo dia mazotomba ho hita tsy manatsiny amampondro eo anatrehan'ny Tompo amin'ny fihavanana. Koa amin'izany ry malala, satria manantena izany zavatra izany ianareo dia mazotomba ho hita tsy anatsiny amampondro eo anatrehan'ny Tompo amin'ny fihavanana. Ary ny faharipon'ny Tompontsika dia ekeo famonjena tahaka ny voasoratr'i Paoly rahalahy malalantsika taminareo koa araka ny fahendrena nomena azy. Mbola misy toy iny rehefa avy eo, fa zavatra tia napetraka zany dia zao: Andriamanitra dia masina, Andriamanitra dia marina, ary ny mitoetra miaraka aminy, ny andovan' izany rehetrarehetra izany dia ny olona mitoetra amin'ny famasinana, ny olona mitoetra ao amin'ny fahamarinana. Efa vitan'i Jesosy teo amin'ny azy fijaliana ny famonjena, efa nandatsaka ny rano izy ho famelana ny elontsika, ary efa nombony izy a ho fanafahana antsika tsy ho andevon'ny ota, tsy ho andevon'ny fahazaran-dratsy, tsy ho andevon'izao tontolo izao, tsy ho andevon'ny satana. Efa nomeny ny zavatra rehetra fa anjarantsika ny mandray ampinoana, mitazona ny fandresena, mitazona an'izay hoe mazotoa mba ho hita tsy manatsiny amampondry eo anatrehan'ny Tompo amin'ny fihavanana. Ndao re antsika koa ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona voalohany a toko fa telo. Jaona voalohany toko fa telo a dia zao koa ny voasoratra hoe izay rehetra manana an'izany fanantenana miorina aminy izany dia manadio ny tenany mba hadio tahaka azy. Aty amiko any aminao izay manana ny fanantenana dia misy andraikitra ao ao, tahaka ny nametrahana andraikitra tamin'ny Adama raha nahary ny lanitra, raha nahary ny voary, nametraka an'ilay tao an-jaridaina dia nisy andraikitra napetraka tamin'ny Adama tao. Isika tsirairay avy koa dia mbola mitohy izay fametrahan'Andriamanitra andraikitra izay. Andriamanitra no manome hery, Jesosy Kristy no efa namita ny famonjena, ary izy efa name ny fanahymasina, fa anjarantsika no mino ary miaina araka an'izay. Avy eo apetrako tsara le tenin'ny Petera: mazotoa mba ho hita tsy manatsiny amampondro eo anatrehan'ny Tompo amin'ny fihavanana. Mandeha koa ny apôstôly Jaona dia ozy izy hoe raha manana an'izany fanantenana miorina ao amin'izany ianao dia zao manadio ny tena mba ho afaka amin'ny mba hadio tahaka azy. Misy asa zany ao anatin'izay. Manana ny fanantenana ianao, rehefa manana ny fanantenana ianao a, fantatra ao iza io andrasanao io: Andriamanitra mahatahotra io, Andriamanitra be voninahitra io, Andriamanitra masina io. Ary hoy ny tenin'Andriamanitra hoe aoko masina ireo satria masina ao Jehovah Andriamanitra ireo, masina ny lanitra olo Izaia ny ota tsy ho tafiditra any. Salamo 5:40 dia milaza an'izay mihitsy hoe iza no hiakatra amin'ny taberina kelin'Andriamanitra? Dia hoy izy izay madio tanana, izay mahitsy fo, izay tsy manao kolikoly, tsy mampanga anaratsy ny namany, izay tsy tia ny ratsy fa tia ny tsara. Izany hoe misy fepetra le izy, ny fepetra dia izay hoe famasinana izay. Izay zavatra izay nefa hoanintsika tsirairay avy dia efa nomen'ny Tompo ny hery afa-tsika manatanteraka an'izay. Anoizako ny fampianarana dia izao:
rehefa manana an' jesosy ny olona anankiray a nateraka avy any ambony a de misy hery ao aminy ao, misy hery anoerana lay ratsy, misy hery anoerana ny fahotana. Raha ohatra nefa ka tsy misy finoana ao anatinao de tsy miseho zay hery zay, fa finoana no azona sitraka amin'andriamanitra. Mino ianao fa tsy manjaka aminao tsony le ratsy, mino ianao fa tsy ho lavo intsony, mino ianao fa tsy andevo ny fahazanan-dratsy, tsy andevo ny fahotana tsony, satria la hery ny tompo, la herin'andriamanitra le filazantsara no mitoetra ao anatinao. Tantaran' jesosy ny resahako kely amintsika. Jesosy kristy rehefa tonga teto tany de ozy ny ten'andriamanitra hoe lay tonga ota nefa tsy nahalala ota, zay tonga teto tany a masina tsy misy ota atao aminy. Averiko any isaky ny mitory tena dia ambarako foana le fanosora ny fanahan' jesosy rehefa anao ny ministerany izy, de ozy ny ten'andriamanitra hoe nyfanahan' jehovah tompo no ato amiko, satria nanosotra izy a hitory ny tery somafaly sy ny toena rehetrarehetra. Avy natao batisy jesosy a, nandeha tao anatin'ny lalana ny soritan'ny tompo ho anazy amin'izay, ary tao amin'ny tempoly izy nandray ny tenin'andriamanitra, de zay ny voasoratra, zay ny raisiny boky ny Isaia tao amin'ny fanahymasina. Ary rehefa mahita ny fiainan' jesosy tsika teto tany, tsy nahatohatra azy le ratsy, tsy nahakasika azy le ratsy, nanana hery izy a, nanana fahefana izy a, ary tsy nisy fanoerana, tsy nisy fahalavona, tsy nisy faharesena tao aminy. Satria nahoana? Fanahan' jehovah tompony tao aminy. Ary ny anankiray hoe satria nahoana? De zao, tsy nisy firaisana tsikombakomba tamin'le ratsy tao amin' jesosy. Zavatra anankiray tena mipetraka zany, manahirana matsy am'izao fotoana de zao. Ary ty teniny paoly ty, de ozy paoly hoe raha mbola mila sitraka manololahako a de tsy mpanompon' kristy. Inona ny antony itenenako an'izay? Ny mahatonga an'le herin'andriamanitra tsiseho, mahatonga anao tsy hitazona ny fandresena sy anana fandresena, de misy ena maso aminao ndraindray, misy ena maso ato amiko ndraindray, de manjary milefitra amin'ny fahotana, manjary milefitra manaiky ny tsy fahamarinana, manjary milefitra manaika zay tsy ankasitrahan'andriamanitra. De ho sika noho ny fitiavana, noho ny fandeferana. Marina fa misy ny fitiavana, marina fa misy ny fandeferana, fa mila manana ny fanahymasina hoy ny tenin'andriamanitra zay hoe ny fitiavana de tsy miara-mifaly amin'ny tsy fahamarinana, fa miara-mifaly amin'ny fahamarinana. Zany hoe napetrak'andriamanitra tsika tahaka ny paoly de hoe mpanafatsiny ny filazantsara, napetrak'andriamanitra tsika tena hoe anohitra zay tsy ankasitrahan'andriamanitra rehetrarehetra, hijoro hiaro ny fahamarinana. Palahelo fa veriny ny fahamarinana amin'izao fotoana e, araka ny tenin'andriamanitra amin'ny Isaia hoe nanjavona ny fahamarinana. Satria nahoana? Lasa voasodoka, lasa voavidy, lasa voatapim-bava, lasa lasa natakalo vola, natakalo arena le fahamarinana. Hany ka betabe koa no mitory filazantsara, filazantsara satoka, filazantsara tsizy, tsy mampiomana ny olona ho amin'ny fampakarana, tsy mampiomana ny olona ho amin'le lanitra vaovao sy tany vaovao, tsy milaza amin'ny olona hiala amin'ny fahotany, hiala amin'ny faharatsiny, tsy milaza ny olona hiala amin'ny ipepaka marina andray ny famonjena amin'i Jesosy Kristy, tsy milaza amin'ny olona hoe misy hery avy amin'ny fanahymasina, andreseny ny fahotana, andreseny ny nofo, andreseny ny zao tontolo zao, andreseny ny satana, ary ahafahany mianaraka sitrapon'Andriamanitra. Fa lasa miaiky fahotana, lasa mandefitra amin'ny fahotana, lasa tsy mijoro amin'ny fahamarina, lasa tsy mampiasa an'le sabatra. Matone sabatra ny tenenan'Andriamanitra, ny tenin'Andriamanitra Hebreo toko fahefatra andiny faharoa ambin'ny folo hoe velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra. Velona sy mahery zany misy fiatraikany zany rehefa ampiasaina, misy fiatraikany zany rehefa tenenina, misy fiatraikany zany rehefa alefa. Aiza ny fiatraikany zany? Ao amin'ny fiangonana. Aiza ny fiatraikany zany amin'izao tontolo izao? Inona ny fiatraikany zany amin'izao fotoana? Fa lasa tao manafosafo, lasa tao miaroaro amin'ny ratsy, lasa tao mandefitra amin'ny fahotana, lasa tao tsy mijoro amin'ny fahamarinana, amin'ny fahamasinana, amin'ny tenin'Andriamanitra marina. Fa misy firaisana tsikombakomba. Matoa ny tenin'Andriamanitra amin'ny teny hoe velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra, maranitra mihoatra ny sabatra roa lela, de misy hery ampiasain'ny tenin'Andriamanitra ao, misy fisarahanao mampisaraka ny maizina sy ny mazava, mampasaraka ny ratsy sy ny tsara, mampisaraka ny sitrapon'Andriamanitra sy ny zavatra tsy ankasitrahan'Andriamanitra. Miasa ny tenin'Andriamanitra, ary rehefa miasa io a tsy mila sitraka manolona. Zay ny teniny paoly. Raha mbola mila sitraka manolona de tsy mpanompon'i Kristy. Olona va no ilako fitisan'Andriamanitra?
andriamanitra no ilako fity hosy paoly fa tsy ny olona ary raha mbola misy la sitraka amin'olona dia tsy mpanompo kristy ao amin'ny tantarany ao amin'ny bokyny galatiana izy andresaka an'izay rehefa le tenanjoro izy hoe to tady iverina amin'ny lalàna ianareo toetraretinareo fa lalàna indray no amonjy ianareo maty ho azy fo maty fo ny kristy ary tsy ao ambany fahasoavanareo raha mbola te iverina amin'ny lalàna ary mbola ambany ny ozina ihany entitra dia entitra ny nampiasain'ny paoly ny tenin'andriamanitra ary zao koa ny tenin'i jesosy tadio ny tenin'i jesosy ny filazantsara any hoe so dia iverinareo fa tonga ary ah hitondra fiadanana so dia iverinareo fa hitonga hitondra fihavanana dia hoy jesosy tsy tonga hitondra fihavanana fa tonga hitondra sabatra fa amin'izao fotoana zao manomboka zao izy ao amin'ny tokantrano iray a dia ny ray a hifanohitra amin'ny anankiray dia resahany eo moa hoe zanaka ny ray a ny reny a ny zanany a sy ny maro samihafa misy fanoherana inona ny antony tiana tenenina amin'iny ny tompo tsy de ny tompo zany tsy tompony fikotronana ihany koa tsy tompony ady a fa ny tiany tenena amin'iny hoe rehefa mijoro amin'ny fahamarinana ianao dia tsy anaiky tsony ianao ny fahotana tsy anaiky tsony ianao ny tsy fahamarinana tsy anaiky tsony ianao ny zavatra tsy ankasitrahan'andriamanitra raha mietraika amin'ny tenanao manokana zay fa tena samyjoro ianao ny olana zany dia zao ndraindray a matikena maso tsika ndraindray a tsy te ho ratsy eo anatrehan'ny olona tsika ndraindray a tsy te ho ratsy fihavanana tsika ndraindray a tsy mitady conflit tsika dia mandefitra tsika nefa mandefitra amin'y tsy marina dia tsy mety zany raha zany nataony daniel dia tsy hitany voninahitr'andriamanitra hoe na tsipitao anaty lavaky ny lioana izy a tsy nampaninazy zany ny kombona ny vavany lioana noho ninona tsy ndray tsy kombakombaka ne zany daniel zany nijoro tamin'ny fahamarinana zany hoe rehefa andriamanitra i abrahama sy isaka sy jakoba no ivavahana ary ny ankohaka izy ny vavaka teo na nyraharana azy ary iny ihany no afahana nanenjika azy fa ny akoatra ray a tsisy zavatra rasina ny fahana nanenjehana anazy tak zany koa sadraka sy mesaka sy abednego efa nylazaina hoe io ny sary vongana io no andriamanitra nataony nebokadnezara raha vao maneno mozika dia miankohaka daholo ny olona eo anatrehana io dia hoy izy teny mirahalahy zay tsy ankohaka eo anatrehana io fa ny andriamanitra ihany ny kofanay ary izy ny amonjy anay ary raha tsy amonjy anay azy izy avy aloha zay ho faty amin'izao zany ny finoana zany ny fijoroana ny fahamarina ny joro izy fa tsy ndray tsy kombakomba tamin'ilay ratsy ary rehefa nijoro izy a ny tompo nanamarina anazy ny tompo a nanamarina ny teniny fa rehefa nalefa tao anaty lavaky ny tao anaty lafaoro mamainy izy tsy may izy e nanampiakarina impito mihoatra noho ny isan'andro ary ny volony aroa sy izy tsy may izy tsy maimboafo ary nisy lehilahy fa efatra niaraka tamin'nytao dia jesosy kristy tiako tenena amintsika tsirairay avy raha lasaina bavy na eto madagasikara na ny ampitan-dranomasina aza miaroaro amin'ny fivavahana tsy izy aza miaroaro amin'ny fivavahana santoka aza miaroaro amin'ny evangila santoka lay manaiky fahotana le evangila fantoka amin'ny atotany amin'ny vola sy arena sy amin'ny zavatra atotany aza miaroaro amin'ilay evangila ty zao tontolo zao sy le mankasitraka an'izao tontolo zao le manao ny fomba an'izao tontolo zao le manao fiakanjo an'izao tontolo zao le manao fiteniny zao tontolo zao le miaina araka ny fomba an'izao tontolo zao zao no voasoratra ny zanak'andriamanitra ozy ny tenin'andriamanitra hoe izay ty zao tontolo zao ozy izy a dia tsy tian'andriamanitra hoy ny tenin'andriamanitra hoe aza ty zao tontolo zao na zay zavatra eto amin'izao tontolo zao fa zay ty zao tontolo zao a nyrehaky ny zao tontolo zao a ny filan'ny maso sy ny filan'ny nofo a tsy avy amin'andriamanitra avy amin'izao tontolo zao ihany ary mandalo zao tontolo zao sy ny filany fa zay manao sitrapon'andriamanitra ny maharitra mandrakzay tiako tenenina aminao zany dia zao tsy nisy compromis tao amin'i jesosy fa nijoro tamin'ny fahamarinana izy ary rehefa tonga ilay ratsy a tsy nanan-kery taminy zany ho anao koa raha manana jesosy kristy ianao tsy misy compromis amin'ny fiainanao ary jesosy hanamarina anao tahaka izany koa ireo mpianatra ireo paoly petera ny apôstôly retrarehetra tsy nisy compromis ireo ny compromis zany de hoe firaisana tsikombakomba ampiratsy tsy misy hoe hota miafina hotana fenina fa nijoro tamin'ny fahamarinana ireo ka mora kely nandroana ny demoni mora kely no nampibebaka ny olona mora kely nanaovana naisan'andriamanitra satria nahoana nisy fiombonana tsara tamin'ny fanahy tao satria nahoana nisy fiasan'ny fanahy masina tao nisy herin'ny fanahy tao nohony iny no lay hoe fiombonana tsara tao amin'ny tompo averiko any amin'ilay tany amin'ny voalohany amin'izay zany ley izy hoe le fanantenanao mahatonga anao miorina tsara ao amin'ny tompo a dia mahatonga anao tsy aroaro amin'ny ratsy mahatonga anao anadio ny tenanao mahatonga anao iaina araka ny tenin'andriamanitra mahatonga anao tsy iraitsy kombakomba amin'ny ratsy fa be dabe amin'izao fotoana zao a ny bebaka nanolo tena ho an'ny tompo fa naharitra ela ny mpapakatra naharitra ela ny fahatongavan'i jesosy dia lasa ny verina lasa ny ombony ota lasa nanao fanao zao tontolo zao lasa ny fangaroaro tao mba tsy ho ianao anie zany mba tsy ho za anie zany fa ianao a atramin'izao ka ho amin'ny ho avy rehetrarehetra na ho ela na ho aingany fiverenan'i jesosy dia ilay hijoro amin'ny fahamarinana ianao le manana ny fanantenana ianao a ka nadio ny tenanao a le manana ny fanantenana ianao a ka tsy akasika anao akory le ratsy jaona voalohany toko fadimy andinina valombe folo dia misy an'izay ko hoe tsy mankasika azy akory le ratsy satria manana ny herin'ny fanamasina ianao anatinao ao
ny hebreo koa de milaza zay ao ka ry tsika ny ota malaky mahazo atsika zany rehetrarehetra zany de noho ny herin'ny fanamaso tao anatinao ka ny rariko atsika tsirairay avy a na iza na iza misy ambatan'olona de ny herin'ny fanamasina anay mbola meno mbola andrakotra mbola hitarika anao ijoroanao amin'ny famarinana amin'ny famasinana manana n'la fanantenana anao ary manana fanantenana anao de mitondra anao amin'ny sitrapon'andriamanitra zay a manadio ny tenanao a miaro ny tenanao tsy ho azo n'lay ratsy a ary hoy ny voasoratra ao amin'ny mpitory teny amaranako azy hoe aoka ho fotsy mandrakariva ny akanjonao ary tsy ala ny menaka amin'ny lohanao tanteraka aminao zany a amin'ny anaran'i jesosy kristy amen.